Nahatratra iray tapitrisa dolara ny isan-danetana efa naondra andreo orinasa nahazo fankatoavana ao anatin'ny AGOA ho any Amerika amin'izao fotoana izao. Orinasa misehatra ny lamba avokoa izy ireo. Miankina amin'ny fanapahan-kevitra avy amin'ny foibe any Washington no ahafahana mamaritra ny mety hisiany toy an'ny AGOA na tsia ao aorian'ny taona 2024 izay fotoana hifarana ny tsifaran-darana azy ity araka ny tatitra nataon'Andriamatoa Robert Yamet, ambasador'ny États-Unis eto Madagasikara. Vonina hifanampy amin'ny fikatsana amin'ny fampandrosoana ho an'ny Madagasikara États-Unis ka ho jerena amin'ny fomba ahafahana misintona ireo mpandraharaha Amerikanina. Io no votoatin-dresaka tamin'ny fihaonantsy diplomatia sy ministry ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina Andriamatoa Narsan Rafidimanana androany. Za teny aminareo hoe tongetina ambassadeur Amerikana. Teny amintsika hoe inona ny fomba asa atao, inona no ataontsika indray, inona nanoizantsika ny asantsika izay efa vitantsika eto amin'ny commerce. Nanao asa betsaka ozy ny ambassadeur Amerikana, tsy zany no toka-tena tompoko. Fa izy no niteny hoe ny sasa efa natao lamina niverena ny AGOA izay nataon'ny ministre ny commerce tamin'izany. Dia toy izy amin'izao ato ministère de l'industrie ozy izy. Tonga izay indray hanome tanana anao Andriamatoa ministre, hanome tanana ny gouvernement malagasy avy amin'ny alalan'ny secteur privé. Inona ny fomba ataontsika indray ho tongavan'ireo mpamatsy vola, tongavan'ireo société américaine ampiasa ny volana eto Madagasikara. Zany ny dinidinika nataonay, dinidinika eo ihany koa anoizana ny AGOA. Tsy hijanona fotsiny hoy izy amin'ny textile, ary izay koa ny tanjonay, tsy hijanona amin'ny textile, fa inona indray ny ho ataontsika hitransformena ho ihany ireo vokatra misy eto amintsika mba ahafahantsika mahazo ny tambony bebe kokoa eto mijanona eto amintsika dia efa produit efa transformé naondrantsika ny États-Unis ohatra. Voaresaka teto fa mitovy fomba fijery ny rotota ka hijery ireo sehatra hafa ankoatra ny sehatra ny famokarana lamba izay mety hisian'ny fiara-miasa eo amin'ny firenena rotota. Tanjona amin'izany ny ampiroborobo ny sehatra tsy miankina ary hitondra fampandrosoana maharitra ny Madagasikara. Ankoatra io, manohana ny fizorana amin'ny firaisan-kina ny États-Unis. Isan'ny raisin'ny ministry ny indostria androany ihany koa ny ambasador'ny Turquie eto Madagasikara ka ny fampiroboroboana amin'ny fiara-miasa amin'ny rotota no nisongadina tamin'izany.